Miarabantsika tsirafindritra zao alady maraina valo amby roapolo volana septambra izao misaotra n'Andriamanitra isika fa mbola nomeny tombonandro indray afaka mianatra ny teny mandray ny famindrampony ary faly ihany koa mizara ny ten'Andriamanitra aminao amin'izao maraina izao. Ina dia hitondra fitahiana, hitondra fahasoavana ary ahafahanao mahazo toky ny amin'ny famonjen'Andriamanitra sy ny fiarovana ny teny izay resintsika eto. Lohanderantsika ny amin'ny mofinainan'io dia vavaka isika. Ny Tompon'Andriamanitra io atolotra ianao ny dera ny laza ny asa sy ny voninahitra. Sotranao izay fa mbola mena tombontsoa lehibe indray in'io dia nahafahanay mahazo toky ny fifandraisanay aminao indrindrandrindra ary indrindra ihany koa nahafahanay mahazo hery aminao. Mangavy ianao mba manisy tokantrano tsirairay avy amin'ity maraina ity. Aoka ianao noarinay, aoka ianao ny fiarovanay amin'anaran'i Jesosy. Amen. Lohateny mofinainantsika androany dia manao hoe tadiavo ireo fanahy very. Nalaina amin'ny Isaia 7:7 manao hoe inzany misy feony miantso hoe manamboara lalana ny anefitra ho an'i Jehova, manaova lalambe any amin'ny tany foana ho an'Andriamantsika. Amen. Tsapanao ve ny hery manamasina ananan'ny fahamarinana eo amin'ny fo sy ny fiainana ary ny toetra? Matoky ve ianao fa namela ny fahataonao Andriamanitra noho ny amin'ny zanany malalany? Matetika ve ianao ihany koa no mitalao amin'Andriamanitra ho an'ireo namanao sy ireo mpiara-monina aminao? Raha toa ka nihavana tamin'Andriamanitra ianao ka nametraka ny zavatra rehetra teo ambonin'ny alitara dia afaka ny rotsaka eo amin'ny asa fanompon'ny famabona fanahy ianao ary hita fahombiazana tokoa. Andeha aloha isika nokana ny tenantsika amin'ny fahafenoana ho an'ilay tiantsika asandratra ny anarany. Andeha koa ihany koa isika hivavaka mafy ho an'ireo olona tiantsika hovangina ka hitondra azy ireo tsirairay amin'ny finoana velona eo amin'ny fanatrehan'Andriamanitra. Fantatry ny tompony eritreretintsika sy ny fikasantsika, tena fantany ary mora foana ho azy ihany koa ny mambabo antsika. Mora foana ho an'ny fanany izay toy ny afo ny mampilefitra ny fovato ary ny mameno fitiavana sy fahalemem-panahy ao anatin'ny fanahy. Mora tena mora ho azy ihany koa ny manome antsika ny fahasoavan'ny fanahy masina mba ho voninkazo hamonjy fanahy isika. Tokony ho tsapa ao anatin'ny fiangonana ankehitriny ny herin'ilay fahasoavana mandresy ary ho tsapa tokoa izany raha toa ka mitanjana sy manaraka ny torohevitra izay nomeny Kristy isika mpianany. Ho an'ireo izay miomana ny hiantsoroka asa misionera manokana dia izao no omenanao manao hoe mahazo toa amin'ny ezaka ataonao, aoka hivelona ao ambanin'ny fitarihan'ny fanahy masina, ampio isan'andro ny fanandramana kristiaina iainanao, aoka izay manana fahaizana manokana hiasa ho an'ny tsimpino, izay manana toerana ambony sy ho an'ireo izay manana toerana ambany koa, ka tsy ho amin'ny anatin'ny fahazotoana ireo fanahy very ary saintsainy ny fanirian'i Kristy lalina, merina indray ho ambalana ireo izay nania. Ambeno tsara ireo fanahy ireo tahaka ny olona tsy maintsy ampamoahana, aoka ny fahazavanao hamiratra amin'ny tara-pahazavana mazava sy mitohy ao am-piangonana sy eo amin'ny saha misionera manodidina anao, mba tsy hisy olona hitsangana amin'ny andro fitsarana ka anao hoe nahoana ny tsy nolazainao tamiko izany ny fahamarinana izany ary nahoana koa ny tsy nikarakara ny fanahiko ianao, fa isika tsirairay avy izao dia natsoin'i Kristy tokoa hirotsaka ao an-tanimboaloboka. Omena ianao anie ny hery, omena ianao anie ny fahafahana ka mpanarantolona tokoa ianao ahazo ny fahafahamanao rehetra ihany koa. Amen. Ilay Tompon'Andriamanitra eo misaotra anao ny amin'izany fatokisana ary ny fitiavana anay mba hiara asa aminao. Tsy vitanay amin'ny herin'ny tenanay tokoa, amboary izay ary mbe farisihana avy aminao ka atoky ny hery izay omenao anay ary andeha ao anatin'ny fanetretena lalina famitana ny asanao. Anaran'i Jesosy. Amen.